Ndao andramana e! Izy Dina a! Izy Sarah a! Za Tiffany. Dia izay a! Food Lovers! Androany nareo a, hoentinay a, amina toerana anankiray a, tsy dia lafo a, mety zakan'ny olona rehetra, dia misy sakafo mamy ao, misy masira. Misy pâtisserie ihany koa dia Dia any aiza? amin'ny Sterelizia. Sterelizia no Eo a, misy anazy. Sahabe. Akaikin'Ankazotokana. Dia kopa-tanana foana ho an'ny ekipan'i Maybelline. Ndao ary e! Ndao ary e! Tonga aty amin'ny Sterilizia. Sterilizia, Aiza araka moa ny tsika? efa nampanantenanay teto amin'ny Ankazotokana, mety Ankazotokana. Antsahabe, akaikaikin'Antsahabe izy izany an. Io aoriananay io ilay izy dia andeha ao tsika. Dia Anandranao. isaorana manokana mampiakanjo anay manomboka izao ny Iray Iray by Arim. Misaotra indrindra fa tsara be mihitsy. Tsara be ny collection zareo personnalisé ilay izy hitanareo anaovanay manomboka izao. Ndao antsika e! Efa tonga ato amin'ny Sterelizia tsika dia ohatran'izao ny carte an'zareo a, ny pizza an'zareo a, misy PM dia misy GM, dia variation prix any 2400 ariary ka hatramin'ny 17500 ariary ny lafo indrindrany. Dia ato ambadika koa ohatran'izay a, carte pizza an'zareo misy isan-karazany. Dia ankoatran'izay a, any ambany zany misy karazana barquette ohatr'izany dia manao misao spaghetti zareo a, tacos, kebab, dia manao salade. Ny prix lafo indrindra ato zany a eo amin'ny 7000 ariary eo ny ato amin'ny carte. Dia ohatran'izay ato ambadika misy karazana sambosa isan-karazany a, dia manao beignet zareo a, dia petit four a, dia ohatr'izao. Dia ry zareo koa mivarotra gâteau. Dia izay izay haka commande izany izay izao. Avy naka commande izany izay ato amin'ny Strelizia dia Strelizia oui dia andramantsika daholo na mamy na masira na gâteau paty satria zareo izany tonga dia variété be ny sakafo ataony e. Sady tsy dia lafo. Dia andao ary tsika miandry tsika izao. Ndao andramana e, tonga ato amin'ny Strelizia indray tsika dia naka zavatra be dia be izay Sarah. Naka spaghetti, naka sakafo be dia be, naka pizza, dia izao izany naka gâteau. Dia natombokay amin'ny gâteau ny dégustation antsika androany. Dia ity an, éclair vanille an, misy fruit amboniny. Ny fruit amboniny izany an, araka ny hitantsika eto izao misy pomme an, dia misy papaye angamba ity sa mangue, dia izay no miaraka aminy dia misy chantilly eo amboniny. Chantilly vanille. Ohatra misy goût-na. Ohatra misy goana réglisse kely tratran'ilay bonbon angamba. Dia ho tapahantsika ilay izy aloha. Andao asehoko anareo ange. Azafady an. Dia tapahantsika. Malefaka be ilay chou anie aloha entre parenthèse an. Za mahatsapa azy eto an. Dia hitanareo misy an'ilay chantilly vanille eto an. Dia ato misy ilay crème. Dia ho andramantsika miaraka izao. Ohatran'ny crémeux, ohatran'ny somary praliné zany. Ny vidin'ity éclair vanille ity zany a dia 2000 ariary. Dia misy ohatran'ny goût praliné a le crème ato anatiny, dia tsara be izy, manome goût praliné tsara be mihitsy. Ity indray zany nandramantsika zao a, religieuse a, le chocolat, 3000 ariary ny vidin'ity religieuse ity ato amin'zareo a. Dia ho andramantsika izy, tonga dia akafy ny anazy aloha zany. Le pâte à choux malefaka tsara daholo, misy garniture fourré tsara le pâte à choux a, dia misy crème au chocolat, dia malefaka tsara le pâte à choux, dia tsara be le izy. Dia miditra amin'le farany tsika ity zany a, tout choco roulé, gâteau roulé indray izy amin'ity mitoraka ity, tout choco a, ho apatriko le izy a ho anareo. Dia ity indray no andramantsika. Ny vidin'ny tout choco ato amin'zareo a dia 3500 ariary. Dia ho sokafa, ho tapahako le izy. Misy génoise zany, dia misy crème au chocolat, tsy haiko na crème au beurre na crème hanina. Dia ho andramantsika eto le izy ty e, ho andramako crème chantilly chocolat a, dia tena prononcé be le chocolat, somary maina kely fotsiny le génoise. Zay zany no bémol kely amin'ity gâteau anankiray ity, fa goany a eno tsara le chocolat. Anandrana amizay tsika le jus. Ny jus naturel dia 1200 ariary, 1200 ariary jus naturel ty tavoahangy ty. Dia misy version GM koa ety, avocat citron tsinona daholo a. Heno be le citron, le avocat, dia le avocat tena subtil, subtil sy dia heno tsara le avocat nefa marihatra ihany. Donc plutôt tena citron no bana, dia tsy mamono aminaina le jus. Merci beaucoup fa tsara. Mbola atao amin'ny Strelizia zany a tsika, aty Atsabe misy anazy. Dia alohan'ny anandramako an'ireto toerana gâteau reto a, dia tanisaiko anareo daholo ny prix-any a. Ty zany a nantsoina hoe brownie choco a, dia ty brownie choco ty a 3500 ariary. Ankoatran'izay a, tsika manana chocobon a, dia vidin'le chocobon koa 3500 ariary. Dia farany a, vanilline fiantsony an'ireto a, samy la vanille daholo a, fa ty a vanille, vanille choco a, satria choco miaraka aminazy a, 3500 ariary koa ny vidiny a. Dia ty a vanille fraise a, dia 3500 ariary koa ny vidiny. 3500 daholo zany ny vidindreo. Dia andramantsika ty, ny andramako farany, satria ty a efa nihinana an'ity aho tato, dia tiako be le izy. Dia anombohana anazy aloha ty vanille choco ty ny andramantsika zao. Vanille choco a, misy couche be da be le izy a, misy couche-na génoise a, dia crème choco a, dia génoise choco a, dia eto ambony a crème vanille. Ohatran'izao a ny bouchée anankiray. Tsara le ensemble an'le izy. Ny hitako hoe sy bémol kely a, somary sec le génoise na le vanille le choco zay fotsiny ngambany, somary sec zany le izy, fa tsy haiko hoe mila imbibena. Dia anandrana chocobon indray tsika. Ohatran'izao ny paozin'ny chocobon. Misy ino moa, crème choco zany, dia le génoise choco a, dia ambony a misy glaçage choco, dia misy déco choco. Dia andramana miaraka foana moa zany fanaovana anazy a. Marihana fa ato amin'ny Strelizia zany a mora ny sakafo, tena hoe zakan'ny olona rehetrarehetra. Costaud kely zany le génoise e, somary ino moa, somary maimaina. Fa tsara le izy, mahavoky le izy a. Ohatra hoe mitondra fianakaviana sambatra dia mahavoky. Tsy le mitsonitsonika zany fa tonga dia misy tsakoana tsara. Zay aloha ny amin'ireto roa ireto a. Manaraka hohanintsika amin'izay ny vanille fraise. Ty. Misy crème vanille dia crème fraise. Andramako mitokana aloha ny crème fraise. Misy coulis de fraise ambony a. Tsy maheno, tsy dia maheno tsirona fraise fa plutôt couleur zany le fraise. Hoe zay. Dia andramantsika miaraka ohatran'izao a. Izy a tena gâteau vanille mihitsy fa nasiana couleur fotsiny le izy. Dia ny génoise zareo moa zany point commun zareo a, izay hoe somary costaud zay. Dia zay. Amaranako azy a, ty brownie choco ty. Ty zany ny anisan'ny tena kanesako ato amin'ny Strelizia. Ty indraindray zay ty nefa amin'ny 8 alina mbola maka ty ihany a. Hanenjika an'ity fotsiny aho satria za adalana chocolat. Ohatran'izay izy rehefa tapahana. Dia misy ny moa grain à chocolat, misy karazana chocolat koa eo amboniny zany. Dia ao anatiny a misy version somary moelleux, hitanareo le brownies. Dia andramantsika. Zay, voasako le izy a, misy masy tsara le izy a, dia tiako be aloha le brownie choco an'zareo. Hitanareo misy misy inona moa ohatran'ny voanjo, dia misy ohatra style nougat zany eny ampovoany eny a. Misy mikarepoka izy a, dia misy fondant, misy moelleux a, dia misy an'le grain na cacao a, vao mainka mahafinaritra be. Ity zany a anisan'ny tena conseilleko anareo ato, 3500 ariary ny vidiny. Dia zay. I was always a careful dreamer. Wild thoughts locked them up, never free them. I was waiting for no reason. A thousand thoughts. Anandrana plat masira indray tsika izao a. Efa nampanandramanay sakafo mamy nareo teo a. Dia nalainay a pizza Strelizia. Strelizia 17500 ariary ny vidiny. Marihina moa fa pizza ato a misy 9000 ariary, dia misy 12000 ariary, misy 2300 ariary ary le PM. Ity zany a 17500 ariary dia andramantsika. Fa dia petit portion glady be ty nalaiko. Mbola mamay be le izy a. Ay, may a, may a. Zao avy a ny eo ambonin'le pizza a, misy tsatsio a, misy tsatsio zany tony, dia crevette a, dia fromage a, dia misy tongolo maitso, dia misy herbe, misy thym sy romarin, fines herbes. Andramako amin'izay be fromage ihany izy zany. Mamy be izy. Mamimamy. Dia eny be le karazana fines herbes a. Eo amboniny, herbe de Provence moa zany. Dia le sisiny mikarepoka be ity indray no andramako. Tsara le mikarepoka. Hitanareo misy hohanina tsara le izy. Tsy malefaka, tsy mafy a, fa misy hohanina tsara. Mahavoky be zany na le hoe ty morceau anankiray ty ary. Dia ampio kely. Hafa kely le pâte ny le saosy voatabia fa tena mamy be. Fa tsy haiko hoe miaraka amin'ny tsatsio angamba. Mihinam-bary indray tsika izao. Ity ny antsoina hoe bol renversé aux crevettes. Bol renversé aux crevettes. Ny vidiny 6000 ariary. 6000 ariary. Raha par rapport amin'ny vidiny aloha, hitako hoe mora be izany satria be crevette be eo amboniny. Lasa anie haingaiko kely ary tonga dia hitanareo. Reo daholo ry zareo. Nefa 6000 ariary ny vidiny. Tena généreux be anaty assaisonnement any. Dia andramantsika. Tsy sotro moa izany fa ataoko amin'ny fourchette. Le crevette angamba tonga dia hohaniko amin'izao aloha. Tsy aritro intsony ity. Izy an, le saosy na bol renversé ireny mihitsy no matsirotsiro tsara amin'ilay itiavantsika azy. Ny sirony fotsiny an, ho an'ahy somary betsaka. Fa ilay izy nefa hohanina miaraka amin'ny vary avy eo an, dia tokony mifandanja. Andraso andramana. Mifandanja tsara ilay sirony. Vao hohanina miaraka amin'ny vary. Dia misy inona moa? Petsay fotsy vody moa ny anarany itony. Dia misy karaoty, champignon, tena be dia be ilay ingrédient an. Dia ilay crevette-ny zareo tsy misangy mihitsy fa betsaka. Dia misy tongolo. Io izany an, raha plat, raha tia plat mamimamy ianao dia tianao satria ohatran'ny somary mamimamy daholo, be fitiavana ara-tsiramamy zareo. Tiako aloha. Tena tsara, 6000 ariary ny vidiny sady tsy dia lafo. Ity indray an, spaghetti au poulet hono ny anarany. Atao anaty barquette ity fa nafindran'ny zareo amin'ny vilia. Dia ny eo amboniny an, misy champignon de Paris an, misy tongolo an, spaghetti an, dia mazava ho azy poulet, poulet assaisonné. Dia misy poivre vert, poivre vert efa maina izany. Dia ity indray izao no andramako. Izaho moa izany tena tia paty be mihitsy. Tsara be ny fofon'ilay akoho. Misy tsirona poivre be ilay akoho. Dia tsy be sira an. Atonony tsara ny famasahana. Iny an ny anjara bouchée anareo an. Amin'ilay cuisson an'ilay spaghetti angamba no somary inona moa sec biletaka ilay izy fa ilay akoho tsara be an. Dia ilay tongolo an miaraka amin'ilay spaghetti ohatran'ny hoe lasa tady hisy fromage izany ilay ilay tsirony. Mety hoe ho tianareo ilay izy, mety hoe tsy ho tianareo, arakaraka anareo ihany. Fa izay izany hitako somary misy bémol kely izy an, ohatran'ny hoe moa izany ilay tongolo angamba no tady hanina an'ilay paty. Dia izay no anjarako fa hanidina indray izao. Hanomboka ny dégustation mbola ato amin'ny Strelizia indray tsika eto Antsahabe. Dia ity izany an, misao crevette, tonga masiaka hoa ny crevette hozy izy ato teo an, dia ho andramantsika izy ity an, ny vidiny an dia 7000 ariary ato amin'ny Strelizia. Dia ho andramako ity ho anareo izany, araka ilay garniture misy. Jerevantsika aloha décortiquer-tsika kely ilay plat a. Ity misy crevette a, misy légumes, misy poivron, dia misy carotte a, misy courgette dia misy ohatran'ny saosy kely fotsifotsy hitanareo angambany io? Courgette, courgette dia misy poivre vert efa noir dia échalote dia ho andramantsika ilay izy a. Ie, tena efa somary mihoatra kely ilay cuisson ilay paty an, dia mi-colle ilay izy, mi-colle izany ilay paty. Dia eo andramako aloha ity tsirona paty ity. Ilay saosin'ilay izy an, ohatran'ny saosy somary blanche misy farine dia au poivre, parfumé au poivre. Zay zany ny base-n'le izy fa izy tsy mampiasa tomaty. Dia misao ty tsy mampiasa sauce chinoise koa izy. Dia ty andramako miaraka amin'le légume. Cuisson an'le légume efa masaka mihitsy, tsy hoe croquant akory fa tsara ny tsiron'ilay izy. Somary original kely ilay izy an, ohatran'ny hoe version cuisine hafa izany fa tsy asiatique ilay izy. Anandrana ilay crevette ihany. Ny crevette-tsika izany an, efa voavaofy an. Ity ny crevette-ny an. Masaka tsara ny crevette, malefaka tsara an. Tsy tsy masaka loatra fa entre ny antonony sy ny masaka loatra. Dia izay ny momba an'ity plat ity izany an, misy saosy anona dia tohizantsika amin'ity carbonara. Ny carbonara, ny carbonara nenazy zany an, ny vidin'ny carbonara dia 5000 ariary, 5000 ariary ny vidina carbonara an, dia misy oeuf sur plat an eo amboniny, dia ny eo ambaniny an le saosy, le saosy an, misy saosy dia misy mortadelle, dia misy herbe, persil, ciboulette, dia persil. Dia eo andramantsika. Ity ilay saosy niresahako anareo tato. Ohatran'ny hoe mitovy ihany izany ny saosin'ilay carbonara sy ilay misao. Dia eo andramantsika ity an. Ity ny bouchée-ko anankiray. Feno tanteraka ny fepetra. Dia eo andramantsika. Hafa indray ny goût-n'ity. Niteny aho teo hoe ato ilay saosy, hafa ihany ilay saosy. Indray aho somary léger kokoa anao, dia tsy dia be sira, tena malefaka tsara mihitsy ny sirany an. Dia misy ity an, tsy haiko na hoentin'ilay mortadelle fa misy tsirona coriandre, misy grain de coriandre izany eny ampovoan'ilay paty iny. Dia tsara be ilay izy, manome goût hafa mihitsy fa léger be ilay tsiron'ilay saosiny. Ny cuisson an'ilay paty nefa izao tamin'ity an, tsy dia tena hoe mi-colle be noho ilay tato amin'ny anankiray fa tsara misy an'ilay saosy miaraka aminy, léger be, tsara. Izay ny dégustation tamin'ity. Hanandrana kely an'ilay pizza an'i Sarah teo aho. Pizza, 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 pizza. Aleo ity ihany angambany. Dia io ary misy tsatsio hozy izy an, mamimamy. Aleo tsika hihinana. Marina izany somary mamimamy ilay izy tratran'ilay tsatsio an. Fa patin-dry zareo consistant be. Mila tsa- misy tsakoana tsara mihitsy dia ho anahy manokana izany raha ohatra hoe portion iray amin'io na roa amin'io dia efa voky tanteraka dia tsara ilay izy nefa ny goût-ny an, eny tsara ilay tsirona le ciboulette an, le herbe de Provence dia le fromage. Tsara e! Dia zay sy zay. Averina kely tsika an, le spaghetti au poulet zany averintsika andramana satria moa zany le izy teo somary may niandro kely zany le izy dia somary naverina dia ity zany vao vaovao mihitsy vao mafana dia averintsika andramana le spaghetti au poulet miaraka amin'ny sauce eo ambony an, dia le poulet ny andramako voalohany an. Tsy hafa na very zareo fa tsara be le poulet. Moelleux be le poulet. Dia andramantsika le spaghetti an. Tsara be le sauce. Frais be le izy an. Dia ny cuisson an'ilay paty koa tsara be. Hitanareo? Tsy le biletaka. Tsara be. Tena tsara. Soa ihany fa naverin'ny zareo ilay izy fa tsara be. Merci. Tiako ary isan'andro za mifao ankilanao. Fohazinao amitambitamby sy tsikitsiky. Ny alina feno fizagna tsy tiako kiaka. Izy koa mbola ankilanao tsy afantatra tsiaka. Zaho Dia izay izay ny aventure anay atao amin'ny Strelizia ety Antsahabe a. Dia raha misy tsika mamely Note. note. Zao tsika dia hiditra amin'ny note Cadre. tao amin'ny Strelizia. Ny note cadre atao amin'ny Strelizia Strelizia dia omenay a 7 7 sur 10. Fa maninona ary ny 7 sur 10 a ny note cadre? Ny voalohany aloha ao malalaka be a. Marihana fa misy azy a eo a Eo Antsahabe. Antsahabe. Dia malalaka be zany ao a, azo andraisana fianakaviana sambatra tsara, misy any ambany a dia misy any ambony. Dia vao miditra eo koa ianao a, tonga dia hitanao daholo ilay produit rehetra amidiny zareo a. Misy mamy a, dia misy masira, dia mivarotra mofo koa zareo a. Dia mahafinaritra be zany mijery an'ilay le filaharan'ilay produit. Dia Ny indro kely aho angambany a, tonga dia flagrant be ilay izy a, hitanareo amin'ny vidéo fa mba mila maintenance kely angambany ny ao amin'ilay rindrina sy eo amin'ilay local sy ny fitaovana ao amin'ny zareo satria efa somary tsy tontan'ny ela sy ny ela hoy ny fitenenana, efa naharitra zany, efa niasa ela. Somary misy pitipitika menaka zany ilay rindrina. Ilay rindrina ohatra Dia mila miloko. soso-kevitra hoe afaka renovena, Atsaraina. averina lokoina na ohatran'ny hoe diovina. Dia indro kely faharoa ihany koa teo amin'ny hitanareo moa zany Antsahabe efa samy mahalala ny toerana io tsika. Dia ny parking zany somary manahirahirana kely ihany koa ny toerana iny. Dia iny zany mila mba hitadiavana kely solution fa ny tôbila tena anisan'ny tena sahirana tamin'ilay izy. Somary tsy dia misy parking zany izy raha ohatra ka raha ohatra ka andro ora andavanandro be, fa raha mandeha moto kosa ianao a dia malalaka tsara ny parking. Dia zay zay ny cadre. Zay a. Amenoty service indray tsika. Tao amin'ny Strelizia. Mino service tao amin'izao a dia 8 sur 10. 8 sur 10 a, satria zareo tena serviable be a, rapide be a. Dia mahafinaritra, tena zavatra marqué anay tao zany a, le service a. Mandray daholo aloha ny olona rehetrarehetra fa nisy sakafo anankiray izay. Nisy nisy sakafo anankiray izay samy somary efa nandeha vacances ilay izy e. Tsy afenina aminareo ilay spaghetti au poulet. Somary nandeha vacances ilay izy a, dia rapide be mihitsy zareo nanolo an'ilay izy a. Soloiny tonga dia soloiny vaovao sans tsisy discussion fa tonga dia soloiny. Afaka mandefa MP anay nareo hoe inona dikan'ilay mandeha vacances fa avy eo ilay izy a, soloiny zareo a rapide be a, sady lasa tsara be no frais be zany ilay sakafo tonga avy any. Kopa-tanana manokana ho an'i Monsieur Santatra. Misaotra betsaka, nahafinaritra ny fandraisana, nameno barquette be dia be izay nitondrana ny ambina sakafo rehetra nody. Dia nisy commande anankiray koa adino tao angambany dia natao Ay, iny koa si bémol iray. Bémol Na kely, tsy a. na 9 sur 10 ihany. Miekena hoe maromaro ihany ilay commande nalainay teo fa le Tsatsio. tsatsio kely saika mba dégustena dia tsy maintsy natao emporter. Zay. Zao tsika dia hiditra note Sakafo. Ny note sakafo tao amin'ny Strelizia Strelizia dia dia 7,5 sur 10. 7,5 sur 10. Tantarainay aloha ao amin'ny Strelizia misy maro be zany nareo ny abonné nangataka hoe mba manaova dégustation dia izay no tonga ny anakao a. Abordable be mihitsy ny prix. Abordable. Tena hoe mora zany, mora raha amin'izao fiainana efa sarotra izao a, dia mora be ny sakafo ao. Dia tanisaina ianareo hoe inona avy? Ny nalainay tao amin'ny Strelizia zany dia naka gâteau be dia be aloha izay. Araka ilay hitanareo tamin'ny dégustation teo a, nisy zany a ny éclair vanille, Éclair vanille le chou iny a, dia misy chantilly teo ambony dia misy fruit kely. Dia io a coup de cœur kely io satria nisy ohatran'ny inona moa ny anaran'ilay ao? Praliné. Ao anatin'ilay pâte à choux a, nisy ohatran'ny crème tsy haiko na diplomate na somary praliné kely izay dia tena tsara be ny tsiron'ilay izy a. Misy tsirona voanjo. Dia naka ihany koa izay a brownies au chocolat. Brownies au chocolat. Brownies au chocolat a, io izany no tena coup de cœur-ko satria izay rehefa mandalo amin'ny Strelizia hatramin'izay dia io no matetika vidiako ao fa izay tsy dia mividy hoe sakafo na gâteau ao. Dia io izany tiako be a. Misy croquant any anatiny any, misy zavatra mikarepoka, misy zavatra moelleux a, misy zavatra fondant a. Dia nefa ilay izy tsy dia lafo, 3500 ariary a, ny brownie chocolat. Coup de cœur. Dia naka ihany koa izay a, tany amin'ny côté ana génoise, naka chocobon izay. Chocobon izany a, nisy génoise a, dia nisy mousse teo amboniny, dia au chocolat, misy au chocolat. Dia teo amin'ilay génoise no somary sec kely, en général izany an, somary sec daholo raha vao misy gâteau misy génoise kely eo amin-dry zareo. Dia tsara izany raha somary imbibena kely kokoa. Dia ankoatran'izay an, nisy koa gâteau vanille choco an, dia io koa ohatrohatran'izay ihany, ohatran'izay andiny izay an, tsara be ilay izy an, fa ilay génoise fotsiny izany dommage an, somary maina, maina ilay izy. Dia ankoatran'izay an, nisy vanille fraise, génoise vanille fraise an, rose rose ny lokony an, io izany somary nandiso fanantenana kely anà an, fa tsy hita mihitsy ilay fraise ka hatramin'ny farany, izany hoe tsisy tsirona fraise mihitsy ilay izy izany fa colorant fotsiny ilay loko maha rose anazy, dia iny koa tsara hatsaraina kely hoe Hitanareo ohatry ny hoe mba asiana sirop na fraise kely na touche na fraise kely rappel kely fotsiny dia zay ankoatran'izay. Dia ankoatran'izay zay nanomboka zay zany ny mamy, hay mbola misy gâteau anankiray mamy an, roa moa zany misy religieuse, naka religieuse zay hitanareo ilay choux anankiroa ireny. Dia le ganache au chocolat teo amboniny zany no tsy dia tena prononcé be dia tsy dia tena heno tsara le chocolat fa mifanaraka amin'le prix fa par contre le izy le choux an fourré tsara amin'ny crème au chocolat. Dia naka ihany koa zay a gâteau a tout choco. Dia le tout choco zany a somary gâteau roulé iny a. Ie, Dia gâteau roulé. roulé Ohatra ohatran'ilay bûche de bûche Noël. ireny. Dia le bûche a crème chantilly choco a. Dia couvert-na crème chantilly dia mbola eo ihany le miverina kely le problème kely teo amin'ilay génoise zany. Tokony ho tsara zany le izy ny tian'i Dina tenenina satria Le gâteau an zareo rehetra tsy dia lafo, 3500 ariary, amin'izao fiainana izao zany hitako hoe anisan'ny tena mora zany gâteau zany an, fa ny génoise nareo fotsiny an somary imbibena dia zay. Ankoatran'izay an, naka koa zay an masira, pizza strelizia. Pizza Strelizia, tena somary pizza costaud le izy satria raha le portion anankiray iny no anao dia tena azo lazaina hoe voky ianao. Izany hoe izy izany natao ho an'ny fianakaviana sambatra mihitsy satria ny fianakaviana sambatra anankiray mividy pizza anankiray dia mino aho fa mba voky kosa zareo fa Dia ho tena an'ny costaud le izy. ho an'ilay hitako hoe ho an'ilay étudiant ilay izy mety. Satria ohatra ny zareo samy mba te hividy pizza dia tena mety hoe mahalany pizza tranche roa Anaky valo ny tranche dia samy mahalany pizza tranche roa, efatra zany afaka mihinana an'iny dia tena abordable tsara le prix a, tsara le izy amin'ny qualité. Dia araka ilay noteneniko teo an, naka koa izay an spaghetti an poulet. Io spaghetti poulet io izany an, somary ilay izy tsinona ao vitrine an'i zareo ao efa misy plat be dia be en barquette. Dia ilay izy angamba mety efa mahay niandry elaela tamin'ny maraina dia somary nisy fofona izany ilay izy. Fa avy eo soloin zareo haingana moa ilay izy an, dia lasa vaovao. Dia ilay izy an, vaovao iny an, tsara be an, misy tsirona champignon miaraka amin'ilay akoho an, sady akoho an-jareo be dia be an. Dia rattraper tsara izany ilay izy avy eo. Fa tsara hoe zavatra frais foana izany atolotra ny client. Au moins fanatsarana izany hoe mba somary henoina kely aloha ilay izy alohan'ny handefasana an'ilay izy any sur table. Dia manaraka azy an, Misy ny spaghetti aux crevettes. Ny spaghetti aux crevettes, miso moa izy plutôt no annoncé zareo ao. Fa paty spaghetti no nampiasainy dia lasa ohatran'ny hoe spaghetti aux crevettes. Io paty io tsara fa izy tsy dia misy an'ilay saosy chinoise ilay endrasantsika ilay amin'ny misao ireny fa plutôt izy inona ilay izany saosy somary saosy rouille kely ilay izy dia sauce au poivre misy somary poivre kely eno aminy izany. Ahoana ilay saosy rouille? Saosy rouille izany ohatran'ny misy réduction Réduction an'le Lafarine. le anana dia asiana lafarine dia asiana assaisonnement poivre sel. Zay zany no ao anatin'le sakafo. Dia plat manaraka nalainay a, dia ity indray anisan'ny coup de coeur-ko a, sady conseiller-ko a, bol renversé. Bol renversé a, be crevette be ilay izy a, dia ilay sauce-n'le izy a, tena ohatran'ilay tsirona bol renversé Mampatsiaro ana ny hatramin'izay mihitsy izany bol renversé tena d'origine izany Tsara ilay izy, tsara ilay bol renversé. Dia iny tena anisan'ny tena tiako sady ny crevette-ny zareo be dia be. Be dia be. Dia iny Tonga dia anisan'ny tonga conseil. masiaka be ilay crevette. Dia naka ihany koa izany izay spaghetti carbonara a. Tao anatin'ilay spaghetti carbonara ny fahitako azy a, tsy dia tena ao anatin'ilay concept ilay spaghetti carbonara ilay izy satria Manque tsisy an'ilay lardon somary misy tsiro an'ilay fumé kely iny an, dia tsy ampy ihany koa ny fromage, dia ilay atody moa nataon'zareo avy sur plat efa eo ihany fa tokony hoe jaune d'oeuf no teo anatiny ilay manta, dia izay izany ny momba an'ilay spaghetti carbonara, azo azo atao hoe fanatsarana kely izany izy na hoe au lieu de mortadelle no ampiasainao dia zavatra fumé kely na mortadelle fumé aza raha ohatra ny hoe tsy hampiasa lardon. Dia izay izay ny sakafonay ato amin'ny Strelizia a, ny hay farany jus, jus an'zareo aloha tsara be an, matavy tsara dia matsiro be koa tanana ho an'ilay jus. Dia Citron avocat. Citron avocat tena tsara, iny an tena conseil-ko anareo koa. Dia en gros zany an, sakafo an, araka ilay prix-ny an, hitako hoe normal ihany, abordable ihany an, fa ny fanatsarana kely fotsiny an, ampiana finesse zany ny sakafo ao aminareo an, dia tsara be. Zay. Zay zany e, tao amin'ny Strelizia. Dia mankasitraka antsika rehetra mbola manaraka anay hatrany anatin'ny vidéo rehetra rehetra any, any amin'ny réseaux sociaux, ao anatin'izany ny Instagram, ao anatiny ihany koa ny YouTube, ary indrindra indrindra nareo rehetra rehetra maro be ao amin'ny Facebook io, dia mankasitraka indrindra tompoko. Kopa-tanana ho anareo abonné rehetra dia bisous be a, mbola ho avy ny vidéo manaraka fa aza misaraka amin'ny Dendez Family. Bye bye daholo. Bye. Forever, whenever, c'est très